Somary afaka kely ny fandarantsika manomboka eto satria araka izao ahitantsika azy izao dia ity atapy tendrombohitra no anaovantsika fanadihadiana. Ity tendrombohitra ity no antsoina hoe tendrombohitra Ambohimpanompo. Izy ity dia ao anatin'ny commune Andranomena ary ao anatin'ny district Anarivomamba. Manana ny tantarany izy ity fa ny hojerentsika eto dia nosafidin'ny foibe pireneny ny fampianarana mpitaindavitra na ny CNTMAD hanatotosana fambolekazo ho fanamarihana ny famaranana tsingeritaona fahatelopolo misiny ity tendrombohitra ity. Lafiny roa no mety hijerentsika an'izay. Ny lafiny ray voalohany aloha dia hamantarantsika hoe fikarohana ara-tantara, manatantara izy ity, tahaka ny ahoana ny tantarany hojerentsika zay. Fa eo ihany koa ny hoe ny safidin'ny CNTMAD ny safidy an'ity tendrombohitra ity nambolena ny zanakazo antsoina hoe likidambara. Likidambara efa nijerentsika teto amin'ny fandarana io fa anisan'ny zanakazo tena miavaka izy amin'ny fananany ny toetra na ny fihetsika miaro tanteraka ny nofotany sy ny loharano. Miarahaba antsika mpijery ny televiziona malagasy anasananao ny fandarana. Ny likidambara na amin'ny anarana scientifique hoe likidambara styraciflua izay ao anatin'ny fianakavian'ny atao hoe Althingyaceae izy amin'ny science, dia hazo avy any Amerika Avaratra, amin'ny morontsiraka andrefany Amerika Avaratra hatraty Meksika zany no niaviany. Fa izy dia nampidirina teto Madagasikara tamin'ny amin'ny taona 50 satria raha ny tantara dia maro ny zava-maniry na zava-mananaina nampidirina teto Madagasikara natao ho fanandramana sy natao amin'ny antony maro samihafa tokony ilana azy. Ny likidambara zany dia hazo lehibe izy io ary aingam-pitombo satria ao anatin'ny saika mahatratra hatrany amin'ny 2 metatra na 2 metatra sasany isa-taona ny fitombony, ary izy dia hazo lehibe mihoatra hatrany amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 metatra. Tany amin'ny taona 920 no nambolen'ny tao amin'ny DRFP ny fofifahany likidambara teo mandraka. Hitantsika iny rehefa mandeha amin'ny lalam-pirenena faharoa iny ary ny kajy natao tao dia raha 920 taona ny likidambara dia mahatratra hatrany amin'ny 20 metatra. Izay le fitombo mahatratra mihoatra ny 2 metatra hatramin'ny 2 metatra sasany isa-taona, ary ny savaivon'ny vatany dia mahatratra 730 centimetatra. Izany hoe hazo lehibe tokoa izy io ary maro ny fampiasana azy. Izany rehetra zany dia voasoratra tao anaty rakitsoratra siantifika zany nataon'ny mpikaroka teto Madagasikara niaraka amin'ny vahiny mpiara-miombonantoka. Izay fanindrin'izay dia fantatsika hatrany fa mitazona ny nofotany ny fakan'ny hazo voalohany zay. Faharoa ihany koa amin'ny ankapobeny ny loharano dia miainga avy any an-tendrombohitra ka fisian'ny hazo dia mitahiry ireo loharano ireo. Maro zany ny fampiasana azy io fa izy dia araka ny voalaza teo hazo aingam-pitombo ary mahitsy dia mahitsy ny tahony ka dia hazo fampiasa amina hazo trano sy ny fitaovana isan-karazany izy zany amin'ny kojakoja andavanandro. Ety amin'ny ity toerana ity moa zany araka ny voalaza teo no safidiny foibe pireneny ny fampianarana ampitaindavitra ambolekazo. Manana ny tantarany izy ity ary heverina fa tokony ho fantatra ny hoe inona moa ny tantarany ary inona ny mety ho fiantraikan'izay fambolekazo izay amina toerana tahaka itony. Andriamatoa ben'ny tanàna tsara angamba mpahatehidina ny hoe toerana avo izy ity tena avo tanteraka mihitsy manahoana sy manahoana inona ny raky tantara izay voarakitra amin'ity toerana ity. Eto am-piandrana aloha dia mamela ianareo hisaotra ny foibe pirenena fampianarana ampitaindavitra nanaika ny ambolena n'ilay hazo ety toerana satria amin'ny matoerana avo azy zay dia mila arovana ny nofotany. Dia izao nofotany hitantsika izao raha sanatria zany ka tsy mitandrina itsika akoatra ny fahasimbany tontolo iainana dia mety ho rava izao rehetrarehetra izao.
nefa ity de misy loharano ao ambanin'ity tendrombohitra ity zay mamelona olona maro de maro. Tena manan-tantara tokoa ty toerana ity satria ity aloha voalohany indrindra no atao hoe Ambohy Mpanompo. Ity ny toerana avo indrindra atao anatin'ny commune Ambonivohitra Rivomamy sy manodididina. Ty toerana ity zany ny toerana nitondran'ny mpanjaka 4 ny fandimby tamin'ny andro ny fahampanjaka. De tamin'ny andro n'Andrianampoinimerina dia nisy mpanjaka afara nitondra teto na antsoina hoe Andria Marobasy. Mpanjaka 3 zany ny teo alohany fa Andria Marobasy zany ny mpanjaka afarany nitondra. Izao toerana hitantsika zao de misy ady vory 7 vao tonga ery amin'ny toerana avo indrindra ery. Ry zany ny teboka avo indrindra tao Andria Marobasy sy ny fianakaviany no nipetraka. De misy miaramila sy vahoaka miandry azy aty ambany ity, zany hoe miaro ny tanàna zany. Zao tazantsika zao zany mbola tsisy tanàna daholo. Eo amin'ny toeran'io zay atao hoe Fokontany Manakasina ankehitriny no renivohitry ny commune, raha ataontsika hoe commune izy tamin'ny fotoan'andro. Fa izy zany ny renivohitra mbola misy fanambarana an'izay hoe renivohitry ny tanàna eo amin'ity toerana ity. Dia ady vory 7 iaho no mepita an'ireo ady vory 7 ireo vao tonga ery ambony ery mba hiarovana amin'ny mpanjaka. Tonga Andrianampoinimerina tamin'ny fotoan'andro ny amin'le réunification de l'Imerina dia nanangona miaramila izy, nanomboka tany Antananarivo, nipita tsikelikely tonga teto amin'izao toerana zao. Dia tao Fenoarivo izy mazava loatra amin'ny Fenoarivo nentina nanafika an'Andria Marobasy teto. Andria Marobasy dia niteny mihitsy tamin'ny fotoan'andro nanao hoe aleoko maty mamono tena tsy toy izay ho resin'ny Andrianampoinimerina. Dia rehefa tonga tokoa dia hita ny fahoresin'ny Andrianampoinimerina izy dia naleony nenjera, misy aram-bato be lavoavo ihany ao ambadika eo amin'ny 20 metatra angamba raha tsy diso ny fitadiko fitazamako azy, nenjera namono tena tao Andria Marobasy. Dia maty izy mazava loatra zany fa dia resin'ny Andrianampoinimerina nitafika teto amin'izao toerana zao. Tiako manamarika fa zao toerana hitantsika zao dia Ambohy Tompoina ny anaran'ny tany aloha. Ambohy Tompoina. Fa rehefa resin'ny Andrianampoinimerina Andria Marobasy sy ny miaramila niary ny vahoaka dia novainy hoe manomboka eto dia ataoko Ambohy Mpanompo ny anaran'ny ty toerana ity. Dia zay no mahatonga an'izao toerana zao hoe aheny Ambohy Mpanompo. Misy ny zavatra nataontsika teto androany nambolina andro zanakazo ireo satria raha ohatra ka ity toerana ity izay atao hoe manan-tantara ohatra zany amble kazo ohatran'izao inona no mety fiatraika izay amin'ny taranaka hoavy? Mazava loatra fa misy fiatraikany tsara. Dia zavatra anankiroa ny fiatraikany tsara. Ny anankiray miara-mahititsika amin'izao fa feno vato maro de maro tsy tambo isaina mipetrapotsiny ety ambonin'ny tendrombohitra. De raha sanatria zany zao vato izao ka menjera mikodidi any ambany, anahoana ny mety fiatraikany ratsy. Raha izay. Dia faharoa ny fiatraikany tsara ihany koa dia ilain'ny hofotany voaro, efa voalaza teo moa zay le resaka vato. Fa ny faharoa dia ity tendrombohitra ity dia misy an'ilay atao hoe rano ao ambany eo, ataoko amin'ny teny frantsay alakotsiny hoe nappe phréatique. Mamelona an'ireo tanàna rehetra ao ambany eo reo zany dia rano avy ato amin'ity tendrombohitra ity no mamoaka loharano de taritina midina tsikelikely zaraina amina vohitra maro be amin'ireny tanimbary reny, amin'ireo hatrany tanimbary hitantsika ireo zany dia any ambany ihany zany nivarina ny rano. Zaraina zany izy io tsy nzaraina araka ny tokony izy. Dikan'izay na famokarana dia ataontsika hoe tanimbary no akaiky indrindra, fa misy tanimboly eo mazava loatra miaraka aminy ao, misy dobo-trondro ao hitantsika ihany koa, misy tanimboly be dia be. Dia mivelona amin'ireny ho azy zany ny vahoaka dia manampy be dia be amin'ny resaka
fahaleovantena, ara-tsakafo ihany koa. Ireo zany ny tombony. Faharoa, sady goavana amin'ny ankapobeny fa raha idirantsika tsipiriany dia mamaly be dia be andreo velirano 13 napetraka ny filohan'ny Rajoelina. Maro amin'ireo velirano ireo zany no valin'ity tendrombohitra ipetrahantsika amin'izao fotoana ity. Likidambara efa hitantsika teto amin'ny fandaharany ty zava-maniry anankiray ny tena voamariky ny olona moa amin'ny lalam-pirenena faharoa tena ahitana azy ty. Pikariko koa efa naneho ny heviny mikasika azy ty fa eto misy teknisianina anankiray izay antanitsika ny hoe inona marina moa zany mampiavaka an'ity amin'ny zava-maniry hafa. Ny mampiavaka azy ty amin'ny zava-maniry hafa zany de izy ty voalohany aloha angam-pitombo kokoa ary anisan'ny hazo mahatratra halavana na avo lava indrindra. De arak'izay mahazo angam-pitombo azy zay de manana ihany koa izy toetoetra na mamelona loharano efa voalaza teo fa anisan'ny mamelona loharano izy fa tsy mitroka rano. Tsy mitroka rano izy. Mamelona ny loharano. Nahoana izy no mety ety? Zany hoe fatitasy manana caractéristique na sol volcanique de amin'izay mamokatra moa zany mazava ho azy misy tsirotany de favorable aminy kokoa angamba zay aty amin'ny faritra. Efa nisy fanandramana nambolena taty de naniry. Inona ny tena mety ho fahavalony? Ny fahavalony moa de tanety ny afo zany mazava ho azy de io ihany koa ny mety hoe fanimbahana ataon'olona tsotra zao. Fanapahana anazy. Mety atao kitay moa zany tony? Izy de fanao kitay ihany koa. Azo fatao kitay na fanaovana kitay fandrehatra moa mazava ho azy satria ny aty amin'ny faritra district Anarivomamy mamy ihany koa zany de be dia be ireo mpanao fanaka kitay fampiasana ny kitay amin'ny lafiny raha tsy laza fotsiny hoe ny fanaovana fipinako le dessert de mila azo fandrehatra be dia be. Izay ny fandarantsika androany mametraka mandram-peona tompoko lasy tompoko vavy.